Antom-bavaka efatra ho an'ny zanakao. Raha sitrakao dia abonneo ny pejy satria isan-kerinandro izay dia mizara vidéo tahaka izao. Voalohany, mivavaha ho amin'ny fiarovana azy. Mangataha amin'Andriamanitra hiaro ireo zanakao, na amin'ny vatany, na amin'ny fihetseham-pony, ary amin'ny fiainam-panahiny. Mivavaha mba ho arovana amin'ny loza, amin'ny fitaoman-dratsy, ary arovana amin'ny lainga, tahotra, ary fanahiana. Faharoa, mivavaha ho an'ny anjarany. Mivavaha amin'Andriamanitra mba hitarika azy amin'ny planin'Andriamanitra manokana ho azy. Mivavaha ho azy mba hahalala ny fanomezam-pahasoavany, ny talentany, ny antsony. Mivavaha ho azy ihany koa mba hanana fahendrena ka handeha amin'ny lalana izay efa nomanin'Andriamanitra ho azy. Fahatelo, mivavaha ho an'ny toetrany. Mivavaha mba hanamboaran'Andriamanitra ny fony mba hitovy tahaka ny endrik'Andriamanitra. Angataho mba homen'Andriamanitra fanetren-tena, hatsarana ary tsy fivadihana. Mivavaha ihany koa mba olona ho tia an'Andriamanitra izy ary ho tia ny hafa. Fahefatra, mivavaha ho amin'ny finoany. Mivavaha mba ho sintomin'Andriamanitra hanantona azy mandrakariva ny fony. Angataho mba haheno ny feo an'Andriamanitra ary hino ny fampanantenana, ary hankina aminy amin'ny vanim-potoana rehetra. Raha ianao ihany koa hivavaka ho an'ny zanakao, dia soraty eo amin'ny commentaire hoe hivavaka ho an'ny zanako aho. Raha mahafantatra ray aman-dreny hafa ianao dia zarao aminy ity vidéo ity. Mba ho ray aman-dreny mijoro tsara miaraka amin'ny taranaka manaraka. Tahiana mihoatra tompoko.